capsule JV Thelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tout le monde va voir comment tes épaules là. Je t'en vais à la pièce à mon bain, Tony, rideau métallique sur mesure. Harry, à quoi est-ce que les groupes électrogènes, Manhattan, Zakatsar, 650 watts, Kachani, 10 quoi, Manhattan, Zay, Itit Kami, Grandouante, Ami, Matez Atoll. Et tiens, Karazamboulre, tiens, shampoing belle, Anon, Safid, na papaye, na menthe, na avocat, shampoing belle. Pour des cheveux parfaits et éclatants. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manul chawanao ni le JT. Si vous voulez ni pouvoir chamazachano ni vos shampoings, amien de nouveau vos et famille scousons ni vos shampoings, vos cascarités, à côté de papa et famazachano. Salvez vos shampoings! Liquide vaisselle impec, kai, tena tsum 5. Miarabanao tonga soa indray eto anatin'ny fampalambaovao ny LGT amin'izao takariva ny zoma fahavalo ny volana novambra taona 2024 sy 2025 izao manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalambaovao hatramin'ny farany amin'ity androany ity ireo lohatenim-baovao avy hatrany herinandro atolotra ho anao. Isany nisongadina teny amin'ny antenimieram-pirenena ny alakamisy 7 novambra teo ihany koa ny ady hevitra mahakasika ny fikojakojana ny lalana eto Madagasikara. Manao tolo-dalàna no anjara asan'ny fanjakana fa ny filankevi-pitantanana no manapaka ny fampiakarana na tsia ny fisotrondro noho ny mpikambana hoy ny filohan'ny randrana sendikaly manoloana ny lahateniny filoha Rajoelina Omaly. Niarany lozam-pifamoivozana teny an-tanety Behilafy Omaliarina ny fiara iray mpanatitra mpiasa tao amin'ny orinasa Concentrix mpiasa roa no namoiny hainy vokatra izany. Andro faharoan'ny hetsika webcall showroom ny androany afa-po avokoa ireo rehetra nandray anjara tamin'ity hetsika ity. Any ivelany, mety hanova ny fisotry ny ady ao Ukraine ny fahalalin'ny Donald Trump ho filoham-pirenena indray any Etats-Unis. Ampany amin'ireo vaovao entina ho anao amin'izao takariva izao indray ireo no tanisana ireny fa ndeha hirosontsika avy hatrany ary ireo atsipisim-baovao. Vaovao mahakasika ny toetra ara-pirenena avy hatrany hoe tsika nokafana ny fampalam-baovao any androany famoahana ny mangarahara amin'ny fandaniana ara-bola ao anatin'izao krizin'ny herinaratra sy ny famatsindrano izao no isan'ny notakiny depiuten'ny fanoerana nandritra ny andiny adina ambava n'ireo minisitra voankasika mivantana amin'ny zany 5.5 miliara hatramin'ny 8.5 miliara ariary ny vola ilaina amin'ny fantsifana na menaka mavesatra ho an'ireo atoby famokarana mila izany ao anatiny iray volana hoy ny ministry ny angovo ho an'ny fizarana ny rano kosa 30 tapitrisa ariary teo kosa no alany tamin'ny solika sy fikojakojana ireo fiarabe mpitatitra rano araka ny ministra misana ny rano fanampanazavana mahakasika izay. Aoka kosa tsika iaiky rano jerany kosa dia minisa tamin'ny maliny aho nanareo fa niaiky tsy zaka ny fitapobolam-panjakana le vahaola hampianana an'ity delestazy ity ka eto ambarao eto ndray koa hoe inona marina hoe nalainareo tamin'ny vola fampianarana ve le izy sa vola ina ampiasaine ary haharitra firina ny vola azotsika hamatsiana anareo soroka indrindrindra ity resaka milina zay mandeha amin'nyvidin'olona ty zany. Isan'ny fanontaniana napetraky ny fanoerana ho an'ny ministry ny angovo izany miankina amin'ny fiavian'ny orana no ivoaran'ny famokarana hoy ity farany. Ny vinavinany toetrandro nefa manondro ny volana desambra isian'ny rotsakorana betsaka nisy tamin'ireo fandatsahana orana artifisialy no tsina omby raha ny fanazavan'ny ministra. Mifantoka any amin'ny fanodinana ireo toby mila solika mavesatra araka izany ny famenona ny banga. Misy zany additionnel na 150 millilitre de fololo isam-bolana zany tsy maintsy consommena ao an-jirama zany hoe 4 500 millilitre de fololo isam-bolana zany.
fantatsika raha tsika kapio fiolonoro ao tsy fandaikitsika satria ny soronasa zany fournisseur ary produit pétrolière izy koa zany mazava ho azy ka zay surcou zay zany a arakaraky ny finanjerama arakaraky ny heure de charge areo zany a dia manodididina ny anoany ao anatin'ny ray volana zany a manodididina ny 16 à 18 milliards fa mitatsika fonction ande consommation ka ny dikan'zany a tsy maintsy ampirivaran'io zany satria io zany a vokatry zao le période de tiage entsana be zao hoe solution temporaire zany fa mety hoe ray volana io na ray volana sytapany aloha satria raha ohatra ka miverina kokoa ny rano dia ahena zany le consommation na fiolonoro mazava ho azy. Otakiana izay toetra ny fandaniam-bola izay ihany koa ny ministry ny rano mahakasika ny fizarana rano eto andrenivohitra. Ambarao fatapoko fatam-pirenena hoatrinona ny vola nolaninao tamin'ity famatsinana rano ary izy ny société manao an'io mba amin'ny anara magararo mba angatahina aminao zay tompoko mba ambaranao eto androany. Fiarabeny jirama enina fiaran'ny faritra folo ary fiara nomena tsara sitrapo taorin'ny antsona tao no miasa amin'ny fizaran-drano araka ity ministry ny rano ity. Izahay tsy manofana tamin'ny ao anankiray aza zahay eo ministeran-drano fa ny organisation kohana organisation a ny kohan'ilay mety hoe tsy haiko inona misy koa vitsivitsy hoe kohana fonctionnement san sisa angamba ny volana ampiasainay atreto a 30 millions d'ariary mahery teo mahery kely teo ny volana ampiasainay ary io tsy volana ministeran'ny rano irery fa natao ampela don a nafahana nanatanteraka ny urgence aloha urgence satria nahoana ny rano tompoko androany mety hafa ny situation amin'ny réseau raha pitso de efa mety miova raha afaka pitso de efa mety miova imagine eo zany le 40 ans rehetra teo a zay tsy nanamboarana de isan'andro de miova tsy misy science exacta mihitsy ny fahasambany rezoana tanin'arivo zay aloha de oka azava amintsika retraretra. Nampiomana sahady ireo solombavambahoaka n'Antananarivo renivohitra amin'ny tranga mety iseho amin'ny ho avy any koa ity ministra ity isan'ny tsy maintsy rosoana raha nihnambarany ny fanoloana sy ny fikojakojana ny fantson-drano eto amin'ny renivohitra. Iny tena zavatra anahirana nefa tsy maintsy atao fanoloana hatrany amina 78 kilômetra na natio anatina Antananarivo ny zavatra efa lazaiko anareo solombavambahoaka indrindra eto Antananarivo de tsotra rehefa nolo an'ireo tio anjirama reo zay tsentsana fonty ohatra na fonty diametra 20 izy efa ohatran'iny sisa ny mandeha ny rano zay mampakelyny rano mandeha io a rehefa nolo andreo azadiny fa ny akamaroan'ireo tio reo any ambany tranon'olona any ambany tokotanin'olona any ambanyny arabe any amin'ny 2 mètres ambany ohatra hoe nareo manana trano de mieritreritranareo atreto ny fototry ny tranonareo de mety mbola misy tio anjirama ao ambany eo imaginenareo am'izany a ny défi miandry ny famoloana ny tio an'Antananarivo zay na tonga an'io tsisy nasananolo hatra nyny 2000 raha ny tena mara tsy nisy satria tany io no hoe raha ti tsika tsy hikorotana io ny ray androany a de mbola zao kelikely zao de gade tonga de tokony amboara fa tsy nisy nasamikitika io zao io misy nasamikitika satria mbola ho hitanareo eo a ny resaka de atao hoe fahasarotana am'izany hoe ty misy trano tsara tarebe eo de ahoana ny anolonany tio mandalo ambanyo trano zany zany mbola de fimiandra ny secteuran'ny rano. Fa isan'ny anisongadina teny amin'ny antenimieram-pirenena omaly ihany koa ny ady hevitra mahakasika ny fikojakojana ny lalana eto Madagasikara misy vola ny fonds routier hoy ny ministry ny asa vaventy rehefa nanontaniany ireo depute ny fanoerana mahakasika izany 2.7 milliards ariary mahery ny vola misy ao amin'n'ity tahiry ity misy 7.5 à 15 milliards ariary kosa ny vola mbola tsy azo avy any amin'ireo mpandrara ny solika misy ny asa va tsy ny ovolo io raha ny fanazavana fanampanazavana mahakasika izay. Isan'ny nampanantsoy ny fanoerana teny amin'ny antenimieram-pirenena ny alakamisy teo ny ministry ny asa vaventy Rafidy San Richard no adiadiana mahakasika ny toetoetry ny fanamboaran-dalana eto Madagasikara miompana ny fanontaniany lehibe ny mpanohitra ny volan'ny tahiry ho an'ny lalana na ny fonds routier dia nanao anty fera ty tso natao resaka investissement fa tsy resaka anaovana entretien ny lalana zay ny antony fampitehan'ny lalana mba ambarao aminay androany androany
inona politika mazava tsara resaka fanetanyteketo aizany vola ampiasaina satria fa tsisy soa ny vola ary tsika tsy afaka hiteninainga mivoaka malagasy re tompoko ka hiteny isy lo hatao io entona androany ny tenena hamboarina lalana fa tsy amboarina fa mba tiana profantara voaka malagasy raha anao ianao anio anatyrety eo aizany izy isan'ireo mampitaraina ireo mpampiasa lalana indrindra izay mandray anjara amin'ny fandrotsahana vola ao anatin'io tahiry io ny fahavoazan'ny lalana ankehitriny indrindra ireo lalam-pireneny nandisy ny filazana ny tsy fisiam-bola nefa ny ministry ny asa vaventy mbola eo ampitakina ny trosa tsy mbola azo ihany koa ny fonds routier raha ny fanazavany ao anatin'ny compte ny fonds routier izay mipetraka ao amin'ny trésor publika dia manana 432,753,000,000 isika amin'izao farany volana konty tamin'ny farany volana oktobra izay raha azotsika daholo ny arierentsika any amin'ny petrolier zay mbola misy anoany amin'ny 517,000,000,000 dia afaka miteny zany tsika hoe manana vola atrany amin'ny 950,000,000,000 ny vomoty marina fa misy fotoana dia somary miadana ny asa teo anivon'ny vomoty noho ny fanaovana audita noho ny fanatsarana tamin'ny fomba fitantana fa amin'izao ntsika miteny zao kosa dia betsaka ireo asa efa mandeha eto manerana ny madagasikara izay famatsiam-bola amin'ny fonte isongadina atao anatin'ny fanontaniana ambava nataon'ireo depute hivelan'ny volana fransankina na ireo anatin'ny fanoerana ny tsy fandrosoan'ny asa fanamboaran-dalana indrindra ireo lalam-pirenena efa miseho amin'ny fahitalavitra rehefa mitambatsotra maro sy fampaminambovaoana efa manomboka fanamboarana lalam-pirenena vavita vao manomaly ana dia tamin'ny lalam-pirenena vavita misy soratra misy fanambarana fa kosa tsisy manamboatra ilay lalana fa dia eo ihany eo ny vanimpotoana iainantsika nefa ndray matoy ministra dia raha malala fa ao anatiny ny vanimpotoana fahavary tsika zao ankehitriny zao ka mametraka fanontaniny zao rovina izy io tena manomboka ary rovina nyvoaka ny sitraka mivantana zany fa avitany lalana zany satria dia manontanyty manontanty koa zareo hoe ary miandrana hoe mba fampitany zany lalana zany fanontaniana avitana ny ministra ny travaux publika azafady re tompoko raha mbola misy any kômina miexiste eto madagasikara ihany voilava dia mba miangavy re tompoko tapaka tanteraka ny fifamoivozana miazo amin'ny voilava aza diko fa lalam-pireneny miangeo amaladala 24 kilometatra tompoko sisa dia iteny merci président depute aza atao amin'ny asamble mba mangataka re aleo ny mbavitena fa tena miteraka sy fitiavanovan'ny président rajoela any voilava ny sy fahavitana sindrita ny fahapotey amilay lalana miazo ny voilava izy isan'ny azy hevitra ihany koa ny mahakasika ny fanamboarana ny lalambe migodana mampitohy an'ny Toamasina sy Antananarivo fa mbola nitotika teny Tsimbazaza teny avokoa moa omaly ny vaovao mikasika ny olan'ny jiro sy rano izay anafan'ireo solombavam-bahoaka na anytany mivantana ireo ministra tompony andraikitra ny filan-kevitry ny ministra kosa tetsy an-daniny alarobi ariva teo dia nanamafy ny fampanantenana nomeniny filoha nandritry ny fitsidihana nataony teny amin'ny tompom-pitsinjara herinaratra ny orinasa jirama teny amboy manambola ny herinandro teo anisan'izany anafoanana hatramin'ny 80% ny fatapanjiro eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo indrindra eo anelanelany amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 10 ora alina ny fitohizan'ny fitsinjarana rano amin'ny sinibe isaky ny fokontany kosa ny mbola vaholana aingana hita manoloanany tsy fisindrany fanampanajavana makasika izay volana mafisina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny alarobi lasa teo indray ireo fampanantenana nomeny ny filoha rajoelina mikasika ny telestaza mampijaly vahoaka nandritra ny fitsidihana nataony teny amin'ny tompom-pitsinjara herinaratra ny orinasa jirama teny ambony manambola ny herinandro lasa teo anisan'izany ny anafoanana hatramin'ny 80% ny fahatapahan-jiro eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo
indrindra eo anelanelany amin'ny enora maraina hatramin'ny folora alina. Eo ihany koa ny tsy maintsy irosoana amin'ny fampiasana ireo milina rehetra mandeha amin'ny solika na LFO sy menaka mavesatra na HFO satria mbola tsy niakatra ny famokarana herinaratra ao andekaleka izay nidina ambandiambany. Nampiakarina ho 5 sy 4 litatra ny solika ampiasaina raha 5 sy 2 hatramin'ny 3 litatra isan'andro izany teo aloha. Tsy maintsy ampandehana ihany koa ilay milina goavana ambony manambola mba hampihena ny fahatapahan-jiro. Fotoana voafetra ihany anefa no ampandehanana azy io mba tsy hisy ny fandaniana miompapa anaraka ny fanazavana. Mba hahafahana mamatsy ara-potoana ireo milina dia ampitomboana ho 5 hatramin'ny 20 isan'andro ihany koa ny isan'ireo fiarabe mitatitra solika avy any Toamasina miakatra eto Antananarivo. Hisy ny fiaraha-miasa amin'ny zandarimariam-pirenena na ramaso ny fitaterana azy ireo sy ny fisavana ny lalana. Nanome toromarika ihany koa moa ny filofa hatsangana faran'izay aingana ny fametrahana ilay fitoerana mpamokatra herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro manana tanjaka 20 megawatt eto Antananarivo. Isy ihany koa ireo fitoerana manana tanjaka 10 megawatt apetraka isaky ny renivohipartany sy ny any Anosibe. Ankoatra izay ny vahaolana momba ny rano mitoy ny fitsinjarana rano amin'ny sinibe napetraka manerana ireo vokotany. Rano 50,000 metatra toratelo ankehitriny no tatezina isan'andro amin'ny alalan'ireo fiarabe miisa 520 ambara ho efa miroso etsy ankilany ny fanajariana ireo forage miisa 430 izay nahitana fahasimbana sy ny fametrahana forage vaovao miisa 530. Ary anomboka amin'ny faran'ny volana janoary 2020 kosa ny asa fanamboarana ny tobim-pamokarana rano ao Amoronakona izay amokatra 5 hatramin'ny 9 metatra toratelo isan'andro sy ny toerana fitahirizan-drano ao Ambohibe. Nanavatra ireo tompona andraikitra ihany koa rajoelina mba tsy hisy fioara-pefy na fanararaotam-pahefana indrindra fanodikodinana izay tokony ho an'ny vahoaka. Mandina ny tontolo politika izay hatrany nanao fanambarana ny fanohanana tsy misy fepetra ny vina entiny antokotitandrazana amin'ny alalan'ny kandida hompentanàna Antananarivo Tahina Razafindroenina ny antoko MFM faritra Antananarivo androany nandrotsaka mpiatroka politika tanosa ho isan'ny kandida mpanolotsaina amin'izay lisitra amin'ity kandida hompentanàna ity izy ireo tsy ho diso safidy ny MFM satria efa manana ny traika efa ara-politika raha ny fanazavana fanadidiana makasika izay. Ho anatin'ny fikaroan-dalana ametrahana ny lampifidianana tsy anilihana ny antoko MFM ankehitriny efa niantso ny anadiovana antokotanim-pifidianana na mbola tsy tena tratra aza ny tanjona dia nanapaka ny antoko MFM fa hanome laka ny sami maranitra amin'izay tandrify azy. Misy tanora MFM nirotsaka ho mpanolotsain'ny tanàna miray lisitra amin'ny kandidata Tahina Razafindroenina ka mijoro manohana izany ny MFM Antananarivo. Manaingy zahay ny mpiara-mitolona sy ny komitim-piavotana ary ny mpandala ireo hevi-bavety jorony handray an-tanana ny raharaha. Faharoa, hampijoro isaky ny boriborintany enina ny atao hoe fanilo fandaminana natao hanazava ny fiatrehana ny fifidianana. Ny MFM Antananarivo renivohitra dia manona tsy misy fepetra an'Andriamatoa Tahina Razafindroenina. Mitao zay ny fika avy aminay. Nampita fotokevitra ny antoko MFM faritra Antananarivo ary mahafehtsara izany hoe tena fampandrosoana izany. Resy lahatra tanteraka amin'izao fanohanana izao. Io resaka numerika io dia tsy nofinofo fotsiny fa voaporofony izany tamin'ny fitantanana izay nataony ny asa servisy nomena ny ivelany ihany. Nanao mpitandranomasina ary tonga tia mitritra mangataka n'io servisy na numerika io any ampiny Razafindroenina. Koa ny tanteran'andreo no tsy omena. Noho izany izahay dia manantena fa rehefa tafapetraka eo Tahina Razafindroenina dia tanteraka tokoa ilay Antananarivo numerika. Ao anatin'ny vina no ahitantsika an'izany satria ny vinan'Andriamatoa Tahina Razafindroenina dia mazava tsara fa manome laka sy asina ny tanora. Ao anatin'izany ny ohatra iray fotsiny moa ny teneniko ny fitoeran'ny tanora, izany hoe manome asina sy laka izany, izany hoe mampita fanabeazana. Tsisy zavatra ataoko hoe tsisy zavatra ambony noho ny fanabeazana angamba aloha raha ny fantatro aloha
fa matoa mampita fanabiazana dia mampita trakefa zany. Efa miampita any amin'ny tanora ihany koa ny fanilo ankehitriny raha ny fanazavana, tanjona ny ampandroso ny tanindrazana. Nasaina anatrika ny fanambarana androany ny sekretera jeneraly ny antoko ity tanindrazana. Vaovao mahakasika ny kinapisa kosa indray manao tolo-dalana no anjara asan'ny fanjakana fa ny eo anivon'ny filankevi-pitantanana kosa no manapaka ny fampiakarana natsiny fisotrondro noho ny mpikambana hoy ny filohan'ny randrana sindikaly manoloana ny lahateniny filoha Rajoelina Omaly. Mbola marobe ny fanatsarana tokony atao eo anivon'ny kinapisa nambara ho tsara tantana ihany koa ity afarany kanefa mbola maro ny raharaha manjavozavo tanteraka ao amin'ny araka ny fanio kevitra tena faniry sosy dol farakotiniana miakatra 5% isanjato amin'ny tany karama farany ambany ny fisotrondro noho ny zokiolona mihoatra ny 80 taona 30% kosa ho an'ny mpandova sy ny manantena mbola miasa ary 50% ho an'ny manantena efa tsy miasa intsony hirany nambarany filoha Rajoelina. Fitsabana andraikitra vetrany no nandraisany randrana sindikaly ity nataon'ny filoham-pirenena ity. Manana filankevi-pitantanana mahaleo tena izay tokony halala tsara ny tetibolany ny kinapisa. Izy ireo no tokony hanapaka ny fampiakarana natsy ny volan'ny fisotrondro noho ny mpikambana araka ny fanazavana. Ireny izany ho anay le hoe fanapa-kevitra ohatrany hoe mipetatoko e, le hoe aroe takokenatra fotsiny izany no filazany ireny satria fa maninona aloha no zaraina indray ny zoky olona. Aty amin'ny sehatra tsy miakina le izy resaka eto a fa maninona ny zaraina hoe ny 80 taona rehefa zoky olona dia tokony mitovy e, fa tokony tsy asiana n'izany zarazarainy zany. Faharoa manaraka izany a tsy raha ny tena izy zany a dia tokony tsisy hidira amin'ny fanjakana ny milaza hoe ma miakatra na tsy miakatra ny fisotrondronono satria misy filankevi-pitantanana ao a telo tota mpampiasa fanjakana ary mpiasa ry filankevi-pitantanana no mahita hoe manahoana ny toebola ao amin'ny kinapisa dia izay nafahana manao an'izany fampakarana izany. 70,000,000 ny volan'ny hiditra ary 53,000,000 kosa ny volan'ny voaka raha ny nampafantarina Omaly hatrany. Ezaky ny mpiasa sy ny mpampiasa amin'ny alalan'ny fandoavana latsakemboka ny nambe ireo marobola ireo fa tsy misy volam-panjakana na ny ariary azy. Samba ny voatsara tantana ny kinapisa ary manana ambim-bavy izy ireo amin'izao hihatrany ny filoha. Tsy ampindrenesana ny mahatsara tantana nefa ireo filazana ny vola eo an-tanany kinapisa ireo. Mbola baraingo lehibe mantsy amin'izao ny mahakasika ireo vola be nivoaka avy tao amin'ny kinapisa tamin'ny raharaha samihafa izay tsy nasiandresaka akory nandritra ity fotoana lehibe Omaly ity. Satria hoe 462,000,000,000 dia 350,000,000,000 ny vola ampiasaina dia izay natao hoe tsara tantana ho anay izany tsy dia any amin'izay loatra satria izay ao anatiny any a fa aizany fandehan'ilay vola 11,000,000,000 na lain'ny commune ny SMGD miverina ve reny vola ireny amin'izao fotoana izao? Aiza ilay 40,000,000 $ nalaina tamin'ny ore Australe nivadika ery Madagasikara, Madagasikara Airlines izao hitantsika tsy nanjavona tsy fantatra hoe manahoana ny momba azy. Aiza ho aizany koa zany lay vola nalainy tamin'nisan'la tale jeneraly ny gadra voaroiroy amina fanodikodonam-bola ireny? Reny retretra ireny zany a tokony hitantaratra amin'izao miverina ao anatin'ny kinapisao a dia mandeha ny fitantarana fampidirana mbola izay no tokony azo lazana tsara n'ilay hoe tsara fitantanana. Niditra amin'ny fampiasana ny nomerika ihany koa moa ny fikirakiranjara eo anivon'ny kinapisa tanjona ny ampihenina ny kolokolo sy ny osika samihafa araka ny fanazavana. No amoraina avokoa ny fampiasana izany mba hifanaraka amin'ny zava-misy iaina ny tsirairay. Sandrarary noho ny tapany voalohany atao anatin'ny fampalambaovao ny lojite mialohany anarahana ny tapany faharoa dia araka isemika vetivety isika atao anatin'ny reto kavatra vitsivitsy reto dary mbola ny lojite hatrany no arahanao amin'izao fotoana izao to hitantsika avy hatranyny fampalambaovao eo amin'ny tontolo ny famokarana tsy misy vahoaka malagasy azo avela iraviravitanana eto Antananarivo manoloana ny olana samihafa mianjady amin'ny aponina manolotra asa sy vaholana hatrany ny kandida hoben'ny tanàna Antananarivo Tahina Razafinjoelina isan'izany ny fanomezana fiofanana samihafa nisongadina sady ny vokatra tamin'ny alalan'ny famokarana zesika avy amin'ny fako teny amin'ny tany ilan'ny vato teny afaka anova ny faripianan'ireo ny sitraka ny fiofanana izany fanadidiana makasika zehatra. Ny fiofanana manodina ny fako zezika natolotry ny kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo
taina razafinjoelina ny araro bilasa teo nahitambokatra sahady ny fampiarana nataondreo ny sitraka izany ny fako teny ilany vato teny no nangonina nanaovana fampiarana teknika tsotra kanefa mahomby nazahoana zezika zato kilao ny fanodinana ny fako teny ny fampitoana tamin'ireo rehetra lina tamin'ity raharaha ity teny ilany vato anosopatrana ny profesora henri rasolonjanahary manam-pahaizana manokana sy ireo mpiara-miasa aminy niaraka tamin'ny fitaovana nampiasa ny antsoina hoe activateur mba hamadiana ny fako ho lasa zezika ary eo anatin'ny fito andro raha ny fanazavana raha ely indrindra dia efa azo ampiasaina ny zezika raha ny fanazavana nyeritreretina moa zany de hoe famoronana asa ho an'ny tanora amin'ny alala ny fitantanana ny fako eto amin'ny renivohitra zany mba ho lasa tanàna madioa ary ireo fako ireo zany dia avadika ho lasa composte ao anatin'ny fito andro dia androany zany hiaritra le hoe tena fanamboarana la composte ahafahan'ny olona tsirairay any atokantrano zany misitraka le fako zany mba tsy ho lasa hoe vesatra ho an'ny tanàna fa ho lasa avadika ho zavatra masoa zany ary zay zany nanisan'ny hoe nahatonga nanatona nytahina zany satria hitako amin'ny fitadiavan'ny vaaolana zany hitako hoe mifanandrify zany ny zavatra eritreretinay dia zay nahatonga nanatona azy zany mba natanteraka n'la zavatra eritreretina ty dia ho an'ny tanora zany famoronana asa famoronana vadina asa ho an'ny mpiasa rehetrarehetra maro ny tantsaha niara-niasa tamin'ny profesora henri rasolonjanahary no efa nahazo tombontsoa tamin'ity tetikasa afa kely ity resy lahatra tamin'ilay izy satria mangetaheta fivoarana sy fandrosoana ary lay izy mitondra fandrosoana tsy ho an'ny tena manokana fa ho an'ny isa tokantrano a dia fiofanana atao zany satria resaka momba ny fitantanana ny fako a teraka asa ho an'ny olona maro a dia eo koa ny fahadiovan'ny tanàna satria ny fanodinana ny fako lasa zezika zany dia tena ilaina be mihitsy amin'izao fotoana izao satria ny fako tena efa miparitaka mandoto tanàna teraka retina dia rehefa voahodina zany ny fako dia miteraka tombontsoa ho an'ny rehetrarehetra misaotra betsaka ny tahina razafinjoelona amin'ny fikarakarana sy fanatotosana an'izao zavatra hita tsapa dia anisan'ny ananana tombony tombontsoa amin'ny zavatra rehetrarehetra ny fampiofanana nomeny sy natolony tena zava-dehibe satria ny voalohany aloha zany dia fahadiovana fahadiovana eo amin'ny lafin'ny tanàna tonga dia hita hoe madio satria ny fako dia hita hoe tsisy very a fa tonga dia ampiasaina navadika lasa ho vadika lasa zezika dia ny fahadiovana zany amin'loha zay satria tsisy tsony ny fako miparitaka dia ny faharoa manarakarak'izay ny tena tombony azo koa ny fahadiovana eo any fa eo koa ny fidiram-bola satria ianao mahefa mahay an'la manao zezika manodina an'izy ho lasa zezika dia zezika nefany a azonao ampiasaina amin'ny fambolena dia misy koa afaka midi la izy a dia azahoanao vola lasa vola miditra ho anao zany zay amin'ny alalan'ny le zezika azo avadika ho zezika avokoa ny fako rehetra akoatra ny tavoangy sy ny plastika sady tohana lehibe ho an'ny fambolena izy ity no famoronana asa ho an'ny vahoaka ihany koa tetika asa tsy hoe lafo vidy fa zavatra tsotra kanefa mahomby afaka mivoatra ny fiainany tantsaha vaovao ny tranga mpiaramonina kosa indray niara ny lozam-pifamoivozana teny an-tanety be ilafy ao Malialina ny fiara iray mpanatitra mpiasa tao amin'ny orinasa concentrix madagascar mpiasa roa vokatra izany no namoniainy ary ny iray kosa mbola manaraka fitsaboana any amin'ny hôpitaly voalaza ho tapaka isatra moa ny fiaraka izay no nitarika ny loza araka ny fampitam-baovao ny baridaka fanampanazavana makasika izay tapaka isatra teny an-tanety be ilafy ka nitona tamin'ny rarivato ary nifatratra tamin'ny andrinjiro Malialina ny fiara iray mpitondra ny mpiasan'ny orinasa concentrix madagasikara araka ny vaovao ny paritaka tamin'ny tambazotra an-tserasera fantatra kosa androany fa mpiasa miisa roa no namony ainy vokatra lozam-pifamoivozana io dia hikantona rindra nomenjanahary 5 taona sy zo nomeny avo lafonjatovo 20 taona anisan'ireo
mampiasa efa nanatevin-daharina ny concentrix Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 8:18 kanto raha toa ka mpiasa vaovao vao nirotsaka ho anisan'ny ekipan'izy ireo kosa izo. Nampiavaka azy ireo ny fahalalam-pomba, ny fahavitriany ary ny hafaliana ny ainany tao amin'ny orinasa raha ny fanambarana navoaka ny concentrix Madagasikara androany. Mahatsiaro fahabangana araka izany orinasa ny lozan'izy ireo. Ankoatra ireo namony ainy dia mbola nisy naratra ihany koa vokatry ho lozan'ny fifamoivozana io manaraka fitsaboana any amin'ny hôpitaly amin'izao fotoana izao i aina. Efa mandeha kosa ny fanadihadiana mikasika ny antony nahatonga ny loza. Mifanerasera mivantana amin'ny fianakaviana, ny mpitsabo ary ny mpitondra fanjakana ny ekipa ny concentrix nanomboka ho maly alina. Anohana sy andray an-tanana ny fandaminana rehetra momba ny fitsaboana sy ny fandevenana ireo mpiara-miasa ihany koa izy ireo raha ny fanambarana hatrany. Izay eto amin'ny Dreamine dia mirary fionona feno ho an'ny concentrix sy ny fianakaviana ny arambohina ary mirary fahasitranana aingana ho an'ny tsy salama ihany koa. Izany mahakasika n'iny fa vaovao ho an'ny taxi bisikileta kosa indray nanao filaharam-be tamin'ny lalana Anosibe sy Anosizato ary Anosipatrana iny androany maraina ireo mpitondra taxi bisikileta mitaraina izy ireo fa tsy avela mandeha amin'ny lalana voarapidaka izao nanatanteraka fitokonana izao leo lalana pave izay anisan'ny feo endo anavoaka ny reto taxi bisikileta ireto izany afantatra mantsy fa tsy avelan'ireo polisy kominaly mandeha amin'iny arabe afony miazo an'Anosizato ka hatreny Anosibe iny izy ireo fa avilany amin'ilay pave lalan'ny taxi be ka izay no tsy mety amin'izy ireo. Raha ny zava-misy eto andrenivohitra aloha dia anisan'ny miteraka fitohana ny fifamoivozana ihany koa ny bisikileta ankoatra ny sarety, ny posy, ny taxi be manao vodiazo, ny camion be mandeha amin'ny atoandro, ny tsena izay tseny amin'ny lalan'ny izay eny amin'ny lalan'ny mpandeha an-tongotra intsony fa efa eny amin'ny arabe. Izay ny mahakasika n'iny fa vaovao hafa kosa indray andro faharoan'ny hetsika webcall showroom androany afa-po avokoa ireo rehetra nandray anjara tamin'n'ity hetsika ity nahazo tombon-dainy manokana tamin'izany ireo tanora mitatolotr'asa mifandraika amin'ny tontolo ny nomerika mbola ho hita eto amin'ny eny amin'ny All Expo Ankatotsimbazava Tsimbazazavokombo ireo hatrany efa marobe mandray anjara amin'ny hetsika ho an'ny Rampitso Sabotsy entana sady ny tanora liana amin'izany ho avy eny an-toerana. Hoarantsika anatin'ity fanadiana manaraka ity kosa ny akony ho any androany. Tsy nisy diso anjara ireo rehetra tonga nitsidika ny hetsika webcall showroom mateto amin'ny All Expo Ankatotsimbazaza androany. Afa-po avokoa ny tanora mitady fianarana natolotr'asa mifandraika amin'ny tontolon'ny nomerika izay. Trano efa marobe samy manana mampiavaka azy ireo nandray anjara tetỳ an-toerana. Manana tolotr'asa marobe ary efa misivana na entretien avetrany ihany koa etỳ an-toerana izay mety hatafiditra miasa avetrany. Ahitana anjery manontolo mandray anjara ihany koa etỳ an-toerana. Ny antony mahatonga ny université référence mandray anjara amin'ilay salon ohatra izao izany dia voalohany ilansena an'ilay université référence sady ampahafantarana bebe kokoa ho an'ny étudiant hoe ny avantage sy ny tariny ao amin'ny université référence. Ny informatika zany ao anatin'ny informatika misy ny réseau, ny maintenance, ny site web sy ny tariny. Manentana ho an'ny tanora zay efa afaka baka teo ary zay efa manana baka ka mbola maniry ny tianao fianarana dia mbola misokatra ny université référence. Concentrix SAE, société d'externalisation en relation client, des présents dans 70 pays dans le monde. Misy citatelo zay eto Madagascar, misy any Tamatavy, dia misy Taro eto Antananarivo, Anindrarivo sy Anindranomena. Dia mandray anjara zay amin'ity salon webcall showroom ity. Manao recrutement be dia be ny posta disponible ao aminay anisan'izany ny postana conseil client. Mais amin'ilay conseil client misy ny conseil client francophone, dia misy ny anglophone, dia misy ny germanophone, dia misy ny bilingue izany hoe francophone sy anglophone. Nafinaritra aloha ny fandraisan'ny canal 725 Ariane Etude dia nandritra ny zay deux journa teto anay izay
azo lazaina hoe maromaro vitsivitsy ihany ny mpitsidika ny stondny ariany etude an betsaka amin'ny ihany koa nefa ny olona liana dia nanontany surtout moa izany maka information betsaka ihany koa ireo ankizy an déposer ny CV any an dia nisy ihany koa ary maromaro mihitsy ny ankizy tonga dia nipasse entretien direct teto aminay an dia mbola manantena hatrany aloha ny olona rehetra izany izay liana amin'ny asa ampitain-davitra ho avy satria rapide izahay mbola eto dia manasa ihany aloha izany ny tanora surtout hoe ny tanora tsy anasa hitsidika ny stand ariany etude atao amin'ny stand 19 ampiavaka ny famaranana ny hetsika rapitso ihany koa ny velan-kevitra ataon'ireo mpanohana ofisialin'ny web culture room mandian'ny fadimy misy ny fotoana ahafahan'ny mpanatrika mandray anjara ao anatin'izany mba hisy ny fifanankalozana manentana ireo rehetra liana amantatra kokoa ary ho avy eny an-toerana araraoto fa rapitso asabotsy isany ho andro farany a ao anatin'izay hetsika webcall izay efa maro nareo no tonga tetsy a mbola hitohatra amin'ny rapitso nefa izany mbola ao ihany koa ny velan-kevitra izay hoentin'ireo mpanohan'ny ofisialin'ny hetsika anisan'izany izao a ny zareo avy eo amin'ny ariany etude na cour solution a université référence a ary ny mamarana anazy ny zareo avy eo amin'ny programme sesame mariana moa fanotombo no anareo izay anatrika ny izay webcall rapitso izay a dia ny fisian'zareo avy eo amin'ny programme sesame satria isy simulation na entretien izay ho ataon'zareo raha ohatra ka hoe mbola zay anao vao misehatra ao anatin'izany tontolo ny asa izany izy ihany koa ny correction CV moa izany zay hoe afaka noroanareo lalana hoentin'ny zareo avy eo amin'ny programme sesame izay fotoana fanararaotra ho an'ny rehetra mitady asana vadina sy ti hetsika karakarain'ny canal 7 ity misokatra ho an'ny rehetra amin'ny saran-droa arivo ariary monja ny vavahadin'ny all expo ankatotsimbazaza ho an'ny rahampitso izay faradoboky ny hetsika web culture room izay fa efa mandomboka ihany koa izao ny fisoratana anarana ho an'ny famaranana ny fitsidihana firenena ny ivelany ho antitonty karakarain'ny horizon travel and tours te firenena telo no tsidihana ankalazana ny farany taona miaraka amin'ireo mpitsidika araka ny fanazavana entin'ny mpikarakara amintsika izao efa tafiditra tanteraka anatin'ny fikarakarana ny voyage de fin d'année ny horizon travel and tours fitsidihana firenena farany ho an'ity taona 2024 ity firenena telo no tetezina mandritra izany ho ny mpikarakara toa ny egypte dubay ary istanbul toy ny efa mahazatra tolotra miavaka hatrany no atolotry ny horizon travel and tours isaky ny fitsidihana karakaraina izy ireo efa manomboka ny fisoratana anarana ho amin'ny voyage fin d'année eto amin'ny horizon travel and tours voyage mandeha any an egypte dubay a istanbul izany hoe komboana firenena anakitelo ny daty a dia mandeha 26 décembre no mailay to madagascara dia 6 janvier no miverina maro de maro ny toerana tsidihana mandritra an'izay voyage izay a anisan'izany zao any egypte mijera ny pyramide de gizeh a dia sphinx a any a dubay a mandeha miracle garden mandeha burj khalifa a istanbul mandeha manao croisière ny bosphore a izany hoe be da be ireo activité fa anisan'ny fotsiny ihany izreo dia mariana fa ny farantaona dia any dubay ny atao izany hoe egypte ny tsidihana voalohany a dia avy eo mandeha dubay a dia avy eo mifarana any istanbul dia manentana antsika rehetra isoratra anarana sahady atsy aminay a mariana fa efa nisy ireo ny soratra anarana dia ny voyage efa mandeha izany hoe efa tratra ny isan-kely indrindra enjehina ho amin'ny hoe fandehanany voyage dia izany hoe sur izany fa mandeha foana ny voyage rehefa manao inscription a dia manao account 50% a dia rehefa misy passeport ianao a dia mitondra passeport raha ohatra kosa ianao mbola tsy manana passeport a dia amenay attestation de voyage ianao a amoran'ny fanamborana passeport raha ohatra ihany koa ka mila fanazavana fanampiny a dia afaka miantsanay amin'ny laharatariby a 32 57 645 61 na ny koa manoratra amin'ny
Faraka ny fanatsika tamintsika teto omaly dia hifarana amin'ny alahady avy izao ny fito alahady fanao ny fiangonana Shaina isataona etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina moa no tanterahana ny fotoana misokatra maimaimpoana ho an'ny rehetra ary tsy anavahana antokom-pinoana izany ho arantsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Iatrika fahasarotam-piainana avokoa ny ankamaroan'ny olona amin'izao, isan'izany ny olana rabola, fahasalamana, ny trosa sy ny maro hafa izay sedrainy tokantrano. Fotoana natao hifandraisana amin'Andriamanitra sy hanomezany vahaolana amin'izany indrindra ny fito alahady izay efa fanaon'ny fiangonana Shaina isan-taona. Tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao izay no lohahevitra goavana voizina mandritra io. Izy io dia fotoana lehibe dia lehibe ary fotoana tena miavaka izay ho tanterahany tsy amin'ny palais de sport. Misy fotoana telo mazava tsara izy io a, misy ny amin'ny enin'ora maraina dia misy ny amin'ny valo ora sasany ary ny ankoatran'izay moa izany dia misy amin'ny folo ora. Ny tolakandro kosa dia amin'ny roa ora sy sasany. Tena mafonja dia mafonja ny lohahevitra izay hoentinao anatin'izy io satria lohahevitra dia hoe avec Dieu tout est possible, zany hoe hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ao anatin'ny fahasarotam-piainana isika zao a, ny tsirairay a mety manana olana ara tokantrano, mety manana olana ara-bola, trosa tsy maintsy aloha, mety marary. Ity no fotoana izay hitondran'Andriamanitra vaholana goavana amin'ny fiainanao. Tadidio fa misy foana ny zavatra mety vitan'ny saina na mety vitan'ny vola na mety vitan'izay moyen ananana, fa misy kosa nefa ny amin'ny mihoatra an'izay. Misokatra ho an'ny rehetra tsy ankanavaka manomboka amin'ny enin'ora maraina ny lapan'ny fanatanjahantena etsy Mahamasina ny alahady ho avy izao ho an'ireo maniry ny anatrika ity hetsika goavana ity. Marobe no efa afa-patorana sy nahazo vahaolana nandritra izay enina alahady natrehan'izy ireo izay. Tsy mbola diso anjara ihany koa araka izany ny anatrika ny fahamaranana araka ny fanazavana hatrany. Tao anatin'ity fotoana fito alahady ity moa satria ho iaho hoe fotoana lehibe izy io izay fanao isan-taona dia efa be dia be tao anatin'izay enina alahady izay izany a, dia efa be dia be ny vokatra natoko hoe tamin'ny tokantranon'ny olona niova, nisy olona izay nanana olana amin'ny resaka trosa fa voaloha tamin'ny fomba miavaka tamin'ny fomban'Andriamanitra. Nisy olona izay nanana olana ihany koa ara-pahasalamana fa sitrana ny sray aman-dehibe izay zao izay namisafian' olona voto ny tongony ary ny voto be tena efa tsy sitra-panafody tsony. Fa rehefa tonga izy tao anatin'ilay fotoana dia teo n'eo ihany a dia nandray fanasitranana avy amin'Andriamanitra. Na inona na inona mety olanao na mety ho zavatra trehanao dia fotoana ity amin'ny alahady ho avy izao ity, tsindriko a, amin'ny alahady ho avy izao itsy amin'ny palais de sport. Misy fidirana telo a amin'ny maraina, misy ny amin'ny enina, misy amin'ny valo ora sasany ary misy ny amin'ny folo ora sasany. Ny tolakandro dia fandresantsika teo ihany koa hoe amin'ny roa ora sasany. Efa mipetrapetraka avokoa ny zavatra rehetra na ny resaka sécurité na ny resaka fandaminana rehetra ny amin'ny andraisana antsika. Izara telo samihafa izay hanomboka amin'ny enina ora ny fotoana maraina hiditra amin'ny roa ora kosa ny tolakandro, efa misy ny lamina voapetraka avokoa ny mahakasika ny fitandroana ny filaminana mandritra izany. Vadika amin'ireo maresaka ny velany indray isika, mety hanova ny fisotro ny adio Ukraine ny fahalaniany Donald Trump filoham-pirenena indray any Etats-Unis efa andro maromaro no nipetraka io aia io ary isany mitaitaina manoloana izany ny vondrona eropeana. Ny lavin'ny Volodymyr Zelensky ny tolokevitra famitsarana ady avy amin'ny premier ministra hongrois izay tsy mpanafina ny fifandraisany amin'ny filoha amerikana voafidy ity tolobatana ho an'ny Russie Ukraine araka ity filoha ity. La victoire de Donald Trump. Anapitra ny ady ao Ukraine ao anatin'ny efatra amby roapolo ora io no fehezanteny re avy amin'ny Donald Trump izy efa filoha izao. Mampametra-panontaniana mahakasika ny ho avy ny Ukraine sy ny fivoaran'ny ady izany ho an'ireo eropeana indrindraindrindra. Ho terena anankizay fangatahan'ny Rosia ve i Kiev amarana ny ady? Isan'ny fanontaniana mipetraka ihany koa izany raha ny vaovao no tateriny Euronews. Ireo depute eropeana sasantsasany faly amin'ny fiverenan'ny Donald Trump ihany koa ankilany milaza fa manakaiky ny fiafaran'ny ady ao Ukraine. Mitaky fanamafisana ny fiarovana an'ny Eropa nefa izany hoy ireo depute sasany.
Ity fiarovana any Eropity ihany koa no mahamaika azy ireo manoloana ny toedrara misy ao Etazonia, heverina fa hitondra fiovana amin'ny sehatra marolafy manerantany. Mety ampitsahatra ny fanohanana arabola Etazonia, saingy atreto tsy mbola tena mazava ny politika ho ampiary ny filoha vaovao, anena sa anafoana tanteraka ny fanampiny. Sarotra hoy ireo mpamakafaka ny toedrara ny aminaviana izay ho fomba fiasan'ity filoha ity. Ao no mihevitra fa mirona mankany amin'ny fifanarahana amin'ny Poutine i Donald Trump, mifantoka any amin'ny fifampiresahana ambony latabatra ihany koa mifanaraka ary miaraka manapa-kevitra. Isany efa nilaza izao ny filoan'hevitra vaovao ny Etazonia Jimmy Vance fa hitarika figiazana ireo faritra nobodoina sy ny fanakanana ny fidiran'ny Ukraine ao amin'ny OTAN sy ny vozona eropeana ny famarahana ny azy. Manana fanantenana ambony ihany koa Ukraine manoloana izao fahatongavan'ny Trump eo amin'ny fitondrana izao. Tamin'izy filoha ny taona 1700 no nisian'ny fandefasan'ny Etazonia fitaovam-piadiana voalohany ho an'i Kiev, nampiasaina tamin'ny fifandonana tamin'ny Rosia izany, mbola niasa ireo tamin'ny taona 2020. Na dia eo aza izany, nahazo tsikera avy amin'ny fanampiana nataon'ny Etazonia ho an'ny Ukraine, nandritra izay roa taona mahery naharetany azy izay. Nandritra ny fianamben'ny fianakaviam-be politika eropeana tao Budapest kosa no namalian'ny Volodymyr Zelensky ny Premier Ministra hongrois Viktor Orban. Namana akaiky ny filoha Trump ity Premier Ministra ity izay tsy nisalasala namelabelatra ny sosikevitra hamahana ny azy. Fepetra takiana voalohany ahafahana mitady filaminana ho izy dia ny fifandraisana sy fifaneraserana. Ny fepetra takiana amin'izany kosa ho izy dia ny fampitsarana ady. Fampitsarana ady manome fotoana sy toerana ireo mpandray anjara amin'ny ady hifampiresaka sy hifampiraraha hitady vahaolana ho an'ny fandriam-pahalemana no arosoko hoy ity Premier Ministra ity. Elatra ny valiteny nomeny Volodymyr Zelensky mahakasika izany, tsy hanome na amela velively an'ny Ukraine ho an'ny Rosia izy. Nambarany fa mampidi-doza ary maneho ny mahatsitompona andraikitra ny fandresina lahatra an'ny Kiev hifampiraraha amin'ny fampitsarana ady. Donc là, c'est donc vrai, il y a un coup de tic à la marge, ni fampalambovo, ni le jité tamnitis, ou marriva, et un castrana fenino, la naraka ni fampalambovo, a cham ni farenezadin, ni manaraka ni fandarana manukana, yaranam ni candida ou pentanana, nantanajivu taina, rasafuel, naogini fampalambovo, ni tenakusa, mamichaka ni manjaptafa, ni manaraka injai, filmatuk. Métallique sur mesure. Ari, au cours de l'étonnement des groupes électrogènes, Manatan Zakatsara, 650 watts, Kachani 10. Quoi, Manasanose, Itikani, Grandouanti, Ami, Matézatol. Et tiens, Karazamboulre, tiens, shampoing belle, anon safid, na papaye, na menthe, na avocat. Shampoing belle pour des cheveux parfaits et éclatants. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Si vous avez une part de Mazatano, vos shampoings à mien de vos vents, et famille Scouzon, vos shampoings à vos casques carités, à côté de papa et de Mazatano. T'as levé vos shampoings! Liquide vaisselle impec, que t'es notre 5. Mbeki Ani Mbavitani.